Nesorona tsy ao anatin'ny lahadinika amin'ny fivoriana tsy ara-potoana ny anteny miram-pirenena indray ilay volavolan-dalàna mahakasika vondrom-bahoaka amin'ny faritra itsinjaram-pahefana. Fangatahana avy amin'ny fahefana mpanantanteraka no antony nanemorana azy raha ny fanadihadiana natao hifarana rampitso ny fivoriana tsy ara-potoana fahadimy ny anteny miram-pirenena. Mbola voatazona avokoa ny daty rehetra anaovana ny fifidianana amin'ity taona ity raha ny vaovao avy any amin'ny senita. Nilaza indray ny filohan'ny senita androany fa mbola ampy anaovana ny fifidianana kominaly ny volan'ny PASEM raha toa ka tanterahina amin'ity taona ity izany. Nanomboka androany ny fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana solombavambahoaka naverina tamin'ny distrika 4. Niakatra folo faingo aotra enina isan-jato ny tahapahafana fanadinana BEPC tamin'ity taona ity. Ny ampolo isan-jaton'ireo afaka BEPC kosa no afaka seconde. Etsekirany mahery ny 7 isan-jato ny mpiadina tetsy amin'ny lycée Rabe Arivelo no tsy afaka fanadinana avokoa. Olona 30 mahery no efa voasambotra no ilay raharaha sokatra tao amin'ny distrika ny Ambovombe Androy. Sokatra manodidina 5,000 iseo eo no efa nataon'ny mponina avy any amin'ny tanàna ny Marivao Sakafo. Raha ny fanazavan'ny mpitandro filaminana ny an-toerana no dorana avokoa ireo enan-tsokatra sy ireo vatany 4,000 mahery hita tany an-toerana. Ary farany any Liberia, tsy manaiky tsabonana amin'ny hôpitaly lehibe intsony ireo marary ny aretina Ebola. Tafakatra 27,700 ireo namony aina araka ny fampitambavao avy amin'ny OMS raha valo amin'ny zato no nahitana soritra-aretina tao anatin'ny 3 andro. Ny andindiny avy hatrany. Tadiavinao, hitanao avokoa. Premier choix, première qualité, TV LED, marque originale, subwoofer, synthétiseur, lecteur, sonorisation. Hitanao any magasin Baolay. Baolay ny tsara trano. Manitra sy mandroatra araiky izy na sy salambandry izany. Satria mampiasa vovon-tsavony MAC sady mampalefaka ny hoditro. Ny lamba madio avy hatrany kely fotsiny dia ampy. Na ny vato koa zava-po mampiasa vovon-tsavony MAC. Vovon-tsavony MAC, ilay vovon-tsavony manala ny tasy rehetra. Safady. Lalao, inona vaovao? Fandehasanao zany? Manahoana? Andehanao re abonnement Canal Plus sao tsy mahita série eo. Vato koa manaraka baolina dia sao taraiky eo. Fa maninona ry ianao ny membibisety? Miampita fotsiny dia efa vita ry abonnement. Ahoana? Hitanao ry izao misy prix de recharge Canal Plus. Raha vao mahita ray ohatran'io dia efa afaka amin'ny série abonné aho. Zany a? Rehefa mandovoly eny amin'ny point de recharge Canal Plus ianao dia alaivony taremarika 400 eo amin'ny karta ao anatin'ny décodeur anao dia entinao fotsiny ny vola tokony aloha arakaraky ny abonnement anao. Manatona fotsiny point de recharge Canal Plus dia efa vita. Ndao aby. Manomboka izao afaka manatona point de recharge Canal Plus ianao rehefa anao réabonnement Canal Plus. Ankafaliana indray tomboka lasy tomboka vavy no itsidihana ny tokantrano amin'izao takariva izao. Isaorana ianao manaraka tsy tapaka ny fahitalavitry ny Cool TV ary manasanao manaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Tsy mbola fantatra na itoina tsy ny agoaory ny taona 2024 izay tokony ny faranan'izany mahalona ny fangatan'ny firenena afrikanina maro ny anoizana izany atao anatin'ny 2020 taona manaraka nilaza ny filoha amerikana Barack Obama androany fa ny kongresy amerikana no hanapaka izany. Fantatra kosa fa 7.3 miliara ny fanampiana amerikana tokan'izy ireo an'ny Afrika ankehitriny, ny 3.3 miliara atokana ho an'ny fampidiran-jiro ary ny 4 miliara ho an'ny fanaovana vaksiny sy ny fanampiana ara-panafody.
Fa amin'ny lafiny politika kosa indray mbola voatazona avokoa ny daty rehetra antanterana ny fifidianana amin'ity taona ity raha ny vaovao avy amin'ny Senit ny fifidianana solombavambahoaka tsy maintsy averina ny amin'ireo distrika efatra izay ataony fa 7 ny volana aogositra ho avy izao. Nilaza indray ihany koa ny filohan'ny Senit androany fa mbola ampy hanaovana ny fifidianana kominaly ny volan'ny PASEM raha toa ka tanterahana amin'ity taona ity izay fifidianana izay fanatediny. Niova indray ihany koa ny fomba firesaka ampy hanatanterahana amin'ny fifidianana kominaly indray ny volan'ny PASEM raha toa ka nilaza ny solotenan'ny PNUD ny alatsinainy teo fa mbola mila mitady manodidina ny $7 eo ny fanatanterahana izany. Fametrahana ny lalàna ifehy fifidianana sisa no andrasana raha nambaran'ny filohan'ny Senit androany. Ny budget communal aloha izay ao anatin'ilay étude nataony araka tamin'ny PASEM aloha dia mbola voatazona iny satria iny budget iny ange azadiny fa ny arahan'ny teknisianina ny Senit zany ny teknisianina Rabola ao amin'ny Senit sy ny teknisianina Rabola avy ao amin'ny PASEM zany no nandrafitra andreny vola lanina amin'ny fifidianana ireny. Raha ity voalazan'ny filohan'ny Senit androany ity dia ny fahavononan'ireo lalàna samihafa sisa andrasana. Isakilan'izay nanomboka androany ny fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana solombavambahoaka tsy maintsy naverina. 420 ireo kandida amin'ireo distrika 4 ireo ary manana 120 andro izy ireo hanaovana ny fampielezan-kevitra. Distrika Anambanja, Marivoay, Belo sur Tsiribihana ary Sainte-Marie no tsy maintsy averina ny fifidianana solombavambahoaka raha ny fanapahan-kevitra ny CES. Fa 7 ny volana aogositra ho avy izao no anatanterahana izany. Io maraina io no tonga teny amin'ny gymnase Gouvert Korondrano ireo bileta tokana sy ireo fitaovana ampiasaina ka ny sabotsy izao no hiazo ireo distrika 4. Tsy avenina fa tena ekena, nisy ny adisoana nataon'ny olona anay dia nesorina reny olona reny nisy koa adisoana avy amin'ny candidat izay ataoko hoe nanao ny zavatra tsy mety ary dia efa misy ny fampitandremana izay nataon'ny tompona ndraiky mpanjakana izay nanao an'izay fihetsika izay niaraka tamin'ilay candidat fa dia tena tsy andefitra tokoa izahay ka nareo olona nesorina reo ary dia nandeha ny fanadiadiana sy ny fitoriana momba an'izay zavatra izay. Raha tsy ahivina ny fisian'ny alabato sy ny tsy fanarahan-dalàna momba ny fifidianana ny tranga farany teo namerenana ny fifidianana solombavambahoaka tany amin'ireo distrika ireo. Tompona andraikitra telo no nosoloana vokatra izany eo anivon'ny Senit. Tsy mbola fantatra kosa ny toy ny fitoriana tamin'ireny raharaha ireny izay nitarika ny fitsarana manokana momba ny fifidianana na ny CES na nafoana ny vokam-pifidianana. Eo amin'izay pezin'ny politika izay hatrany vaovao ny anivon'ny antenimieram-pirenena tsy nodinina nandritra ny 12 andro nanaovana ny fivoriana tsy ara-potoana teny amin'ny antenimieram-pirenena indray ilay volavolan-dalàna mahakasika ny raharaha ankapobeny ny vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana. Ity volavolan-dalàna ity izay efa tafiditra ato anatin'ny lahadinika izay efa nolanina ireo solombavambahoaka saingy nesorina tamin'ny ora farany. Lalana 4 no tsy voadinika nandritra ity fivoriana tsy ara-potoana fahadimy ny antenimieram-pirenena ity. Dalàna maka sy ny lalana fehizoro mahakasika ny vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana, ny lalana fehizoro mahakasika ny filan-kevitra ambon'ny mpitsara ary ilay volavolan-dalàna mahakasika ireo solotena-mpanjakana any ivelany. No ny fangatana avy amin'ny gouvernemanta no nanesorana izany araka ny fanangonam-baovao teny Tsimbazaza rehefa mbola andinika lalina momba ilay fizarana Antananarivo fari-piadiana efitra ny gouvernemanta. Ao kosa ireo mihevitra fa kajy politika izany na ny volavolan-dalàna samihafa momba ireo vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana na ny lalana fehizoro momba ny fifidianana dia samy andry avokoa. Azo antoka araka izany fa tsy maintsy mbola hisy indray ny fivoriana tsy ara-potoana fahaenina eny anivon'ny antenimera amin'ity taona ity, fivoriana tsy ara-potoana izay tsy mbola voafaritra hoe raha oviana. Fa mahakasika ireo solotena ny antenimieram-pirenena eny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana kosa indray nivoaka io arivo io ny lisitra ireo nirotsaka hovidiana amin'izany. Olona ivelan'ny antenimieram-pirenena ny 7 ary ny sekretera jeneraly ny antenimieram-pirenena Andriamafajary Jean Calvin kosa no avy amin'ity androm-panjakana ity. Amin'ny alalan'ny bileta tokana nanaovana ny fifidianana rahampitso ary ireo kandida roa mahazo isa ambony indrindra no isoloteny ity androm-panjakana ity eny Ambohita. Anomboka amin'ny 10 maraina ny fifidianana ka fampielezan-kevitra 10 minitra isaky ny mpirotsaka no hovidiana no anan'izy ireo ampahafantarana ny tena ny fampahafantarana izay tena ilaina satria amin'ny ankapobeny olo tsy fantatra endrika loatra ny ankamaroan'izy ireo. Ankoatry ny sekretera jeneraly ny antenimieram-pirenena ny Papan'Olalana Rahetla Jonas ihany no efa fantatra ao amin'ity lisitra ity. Kandida efa hita nanaparitaka taratasy mampahafantarana teny an-toerana ihany koa ny Papan'Olalana Zafimiary Marcelin izay niasa tany Tuléar nandritra ireny hetsika mamaivay momba ny raharaha Rehavana Michel tamin'ny taona 2024 ireny.
fa mbola amin'izay pejy politika izay hatrany nanambarany fijoroany androany nivondrin'ny mpanohitra manaraka ny ara-dalàna na ny VPMAM tariny Andrianirina Max Fabien ny tsy firaikan'ny mpitondra ankehitriny iroso amin'ny tena fampihavanam-pirenena no tena kian'izy ireo ankoatra ny politika mpanjakana ankapobeny izay voalazany ihany koa fa tandrametaka tsy mbola nanolotra vinam-piarahamonina nefa nivondrin'ny mpanohitra izay voalaza ho misy antoko 7 ary tsy mbola nanambarany fisiny tany amin'ny ministerany atitany ihany koa fanadedina. Tsy ny fanambarana fisiny eny anivo ministerany atitany no mahamaiky hoy ireo mpikambana fa ny fampahafantarana ny lanjan'ny fanoherana eto Madagasikara amin'ny vahoaka antony nananganana aingana amin'ny Bureau Nasionaly izay ahitana filoha-hevitra iray isaky ny faritany. Ny iraika amin'ny 30 Jolay lasa teo no nijoroan'ity vondrony atoko mpanohitra ity ka androany no nanambarany fisiny ampahibe maso. Ny fampihavanam-pirenena izay tsy mampiraika loatra amin'ny fitondrana no tena kian'izy ireo. Ny mikasika ny fampihavanam-pirenena tsy misy daty ao, tsisy ninninina ao, fa resahana fotsiny hoe réconciliation nationale affaire, zay ny premier point niompy izy io. Zay toerinay zay fomba fiasa zay fa tsy mety zany satria mankany amin'ny fampandrina drisy zany mankany amin'ny fampanantenana pokaty zany ka tsy ekena ato VPMAM. Tsy mbola nanao fanambarana ofisialy tena anivo ministerany atitany ity vondrony atoko mpanohitra ity na sora tena ho ara-dalàna aza. Ho azy ireo ny vahoaka mila ampahafantarina mialoha fa manandanja amin'ny fanoherana ary tsy matahotra sy tsy hilefitra manoloana ny mpitondra. Tsy nada kosa niditra ao amin'ny antenimieram-pirenena andray ny toerany filoha-hevitra fahafito eo anivon'ity andrim-panjakana ity anefa izy ireo. Izahay reto dia vonona foana raha mankany amin'izany lalana resahana reo zany fa tsy zay no mamaiky anay fa ny légitimité nationale satria zany mpanohitra tsisy mpanohana zany dia zava-pony zany ary mpifamitaham-bahoaka. Araka ny tatitra nataon'izy ireo tetsy amin'ny Colbert antoko efa nilaza ny fanoherany fitondrana miisa 7 no mivondrona amin'ity VPMAM ity. Isan'ny mpikambana eo anivon'ny Bureau maharitra amin'izany Andremy Cézalin izay tsy tonga teny an-toerana nandritra ny fampahafantarana azy ireo. Eo amin'ny pejy fampianarana kosa indray nivoaka androany maraina ny valin'ny fanadina-mpanjakana BEPC ho an'ny eto Andrenivohitra niakatra ny tahapahafahana ho an'Antananarivo. Ny 900 n'ireo kandida no afaka tamin'ireo afaka BEPC no afaka seconde amin'ny ankapobeny izany hoe afaka miditra eny amin'ny sekolim-panjakana etsy ankilan'izay nidina be kosa ny tahapahafahana teo anivon'ny centre Jigira Bearvelo raha ny fanazavahana fanadedina. 3,450 isanjato no tahapahafahana nahitana fiakarany 10,400 izany raha toka 3,720 isanjato no tahapahafahana tamin'ny herintaona. Omaly tamin'ny 4 no farana ny délibération ary 20,720 no salanisa ambony indrindra tamin'izany. Aingana dia aingana ny famoahana ny valim-panadinana tamin'ity taona ity raha mitany tamin'ny herintaona raha ny fanazavana azo. Ny nampahingana azy marina tokoa mifaritana izany izy eo tokony any amin'ny faran'ny herinandro no avitan'le asan'ny transcription tao saingy lasa lomona izy zany arabaso arabatsara natonga an'izay ngamba dia ny resaka fandaminany efa voatsinjara ny andraikitra ny tsirairay dia le mpikirakira koa efa zatra satria efa taona vitsivitsy zay nanaovana an'le asa dia ny akoatran'izay moa ny asan'ny transcription ny BPC raha oharina ny amin'ny CEP zany somary tsotsotra kokoa satria tsy misy an'le taranja marobe amin'ny APC. Etsy ankilan'izay tamin'ireo mpiadina miisa 3,704 tao amin'ny centre Jigira Bearvelo ny ena ny tahapahafahana 7,700 tamin'izy ireo ihany no afaka fanadirana izany hoe 9,470 isanjato fotsiny tamin'ity taona ity manazava ny mety ho anton'izay ny talentsikoly. Dia raha atao zany ny katsikady tsotsotra dia azo lazaina hoe tsy dia mahafa-po loatra ny teto. Dia mariako aloha zany fa ireo mpianatra ireo be dia be ny candidat libre. Dia izay ngamba ny afaka hanazavana hoe 26,95% fotsiny tahapahafahana teto aminay. 5,900 no afaka seconde raha ho an'ity sekolim-panjakana Jigira Bearvelo ity. Raha ny fanazavana azo arivo no raisin'izy ireo amin'ny taom-pianarana ho avy iny ary ny 15 aogositra ho avy izao no manomboka ny fisoratana anarana. Ny alatsinainy izao kosa no hiatrika ny fanadina-mpanjakana baccalauréat ireo nisafidy ny lalam-piofanana teknika amin'ny 12 aogositra kosa ho an'ny fampianarana ankapobeny.
Ivadika pejy afa-kosa indray isika mahatratra 8 eo ankehitriny no isan'ny mpiasa ao Ambatovy any amin'ny toeram-pitrandrano amin'ny Moramanga manokana. Misy ireo zavatra tsy dia fahita firy toy ny vehivavy mitondra fiara vaventy mpitatitra ireo tanimena alaina anaovana ny fitrandrahana nisan'izany ny tovovavy iray antsoina hoe Jessica Rakoto Arsolona anaovana ny fanadihadiana manaraka. Tsy mena mità mihitsy amin'ireo mpamily hafa ity tovovavy mpamily fiara vaventy ao amin'ny toeram-pitrandrahana Ambatovy ao Moramanga ity. Mbola eritreriny tokoa i Jessica Rakoto Arsolo satria dia mbola 24 taona izy. Eritaona sy tapany izao no namiliany itony fiara vaventy goavana dia goavana izay milanja 70 ka hatramin'ny 100 taona itony izay marina fa na dia ny kodiarana azy dia avo no nitsanganany. Nanao formation dia tonga dia nitondra ny trano na efa nitondra fiara tamin'ny voalohany aloha mafimafy ihany fa noho ny avy eo efa zatra dia nahazo ritma dia mandeha ara-dalàna miasa. Taorin'ny fianarana momba ny mekanika amin'ny fiarakodia taony tao amin'ny lycée teknika Ampasapito no nahitany Jessica tolotrasa momba ny fitadiavana vehivavy hitondra fiara vaventy nataon'ny orinasa iray mpiantoka asa ho any Ambatovy. Taorin'ny fiofanana naharitra 2 volana nataony dia nanomboka avy hatrany nitondra ireo camion lehibe mpitatitra tanimena ao amin'ny toeram-pitrandrahana Ambatovy ao Moramanga izy. Miasa 5 andro isan-kerinandro izy amin'izany ary mahazo fiaran-tsasatra 3 andro avy eo. Efa ity tovovavy ity amin'ny antsipiriny avokoa ireo toerana rehetra ao amin'ny faritra fitrandrahana ao Ambatovy. Isan'ireo vehivavy 10 mpamily fitaovana goavam-be eo amin'ny toeram-piasana i Jessica amin'izao fotoana izao. Atsoatsy dia heverina fa isy vehivavy hafa nampireo efa miasa ao amin'ity toeram-pitrandrahana ity. Ivadika pejy avatanteraka kosa indray isika 7 hatramin'ny 9 kilao isan-taona ny tahan'ny fihinanan'ny malagasy iray ny trondro. Tafakatra hatramin'ny 700 ny lanjany sy ampiarina fiompiana trondro amin'ny arikarena Vahobe. Lalam-piarina izay efa mahasarika na ny eto an-drenivohitra na ny amin'ny faritra mivelatra kokoa ny fiompianan'ny Carpe Royal izay azona tombony hatramin'ny 200 isan-jato ao anatin'ny taona. Fanadihadiana hoentin'ny Ilta Asonjo. Ny tangoronana ny trano eva iray nampiratsiany ny tantsavy any Amoron'Mania ny fiompiana trondro Carpe Royal tetsy amin'ny Fiarmada. Tsy ny olon-tsotra ividy izay hoanina ihany fa hatramin'ireo mpiompo ny tonga nangataka filan-kevitra tamin'ireo matianina izay tantsaha ihany koa. Tsy mbola vao manomboka atsina dia tsy maintsy maka traikefa. Amin'izao fotoana izao ohatra ny ahoana eo azafady rendement anareo? Rendement zao nenay 8 mois. Un an zao zay vao maka izy dia mahatratra amin'ny 800 grammes eo 900. Moyenne 800 grammes moyenne zany ndray. Raha ifanitofana toy izany ity tranon'ny Eva ity dia noho ny fahamoran'ny fampiodinana ny vola amin'ny fiompiana ny Carpe Royal ho an'ny tantsaha. 9 hatramin'ny 410 volana dia efa mivadika ho vola izany ary midangana ny vidiny eny amin'ny tsena. Raha ohatra izany mampiditra hoe amekohitra kelikely izany hoe 100 isa izany dia ohatra hoe 200 ariary izany ny vidin'izay zana-trondro izay ny anankiray dia manodidina ny 2,000 ariary izany izay 2 alina ariary izany izay 100 izay dia izay zana-trondro 100 izay asa angamba misy eo amin'ny 30 kilo eo izany izay rehefa miakatra dia manodidina izay ngay izao mivarotra 50 000 60 000 izany eto 2,000 alina na 2 alina ariary dia izay izany le elanelany misy eo amin'ny 4 alina ariary izany ny tombony anay. Tsy ilaina fikarakarana firy ny fiompiana ny trondro araka ny fanazavan'ny mpiompi. Fomba 2 ny fiompiana ny Carpe Royal anaty dobo na anaty tanimbary tsy mila fikarakarana manokana izy ireo ary mora velomina.
satria izy tsy dia mandany hoe fahana be loatra fa manao composte zany dia rotra midoby izy dia manao composte dia apombo dia katsaka zany totoina atao madinika dia fahanan'izy io dia rotra izy zany amin'ny tanimbary tsy mamahana mihitsy nefa malaky dia malaky koa ny fitombony. Fanampin-tsakafo ny ampiasana provent ho an'ny trondro mazava ho azy amin'ny mahazay fanampin-tsakafo zay dia manafaingana kokoa ny fitombon'ny trondro sy ny fotoana manafohy zany ny fotoana iompianan'ny trondro raha ohatra ka mampiasa amin'ny provent. Efa miroboka amin'ity lalam-piariana ity ny ankamaroan'ireo manana tanimbary sy dobo any amin'ny faritra Moronmany iny araka ny fanazavana ireto mpiompy ireto mivondrona anaty fikambanana izy ireo hanamora ny fitadiavana lalam-barotra amin'ny ankapobeny ireo fikambanany misionera sy ny hotely lehibe ny tena mandray ny vokatry ny tantsaha any Moronmany ankoatra ireo olon-tsotra. Fa trano mitsingevana mitetina 100 tapitrisa ariary ho tombony amin'ny fizahantany zany ary ahafana manome lanja ireo ranomamy eto Madagasikara. Mpianatra enina avy amin'ny sekoly ambaratonga ambony iray eto Andrenivohitra no niketrika izany ka nampiranty ny vokatry ny fikarohana nataon'izy ireo tetsy amin'ny Carleton na Omaly akora tsotra toy ny bidon izay efa miparitaka etsy roa no isan'ny miantoka ny fototry ny trano. Ildas Njoatrany. Nampiarina avokoa ny teoria rehetra mikasika ny fizika sy ny matematika. Ny tosiki Archimède ny tena iankinany ity trano mitsingevana ity. Ny fototra izay ijoroany ao anaty rano no tena fanavaozana nentin'ireo mpianatra enina amin'ny rahalahy ireto tamin'ny tetikasany efa taona lasa no nanomboka ny fieritreretana na ny conception ho an'ity trano mitsingevana ity. Anankitelo zany azo atao amin'izy ity. Na ianao mampiasa bidon na ianao mampiasa béton na mampiasa acier zany zay ihany zany procédé telo afahana manao an'ity projet ity. Ny raha ohatra mampiasa bidon zany ianao raha ohatra ambanimbany zany fa efa nividy dia azo atao tsara manao le bidon satria tena flottabilité an'ilay zany flotte tsara mihitsy zany resaka bidon. 100 tapitrisa ariary ny sandan'ity trano ity ary herinaratra amin'ny herin'ny masoandro no ampiasaina aminy. Manazava ny antony nanaovana izany ny tompon'ny tetikasa. Ny antony nanaovana anazy io atao eny ambony laka zany ilay satria ho exploitenay zany izany aporoborobona zany le laka misy eto tanindrazana zany zay zany le zahoanay resaka économiquement zany zay. Faharoa resaka touristique koa zany le izy mba hoe ampisy an'le touriste zany mba ho avy satria zavatra vaovao zany teto Madagasikara. Vokam-pikarohan'ireo mpianatra teo anivon'ny sekoly ambony iray eto Antananarivo ireo naranty nandritra ny 2 andro tetsy amin'ny Carleton Nosy ireo. Tamin'ny tsy taona ity niavaka ny vokam-pikarohan'ny mpianatra. Anisan'ny nataon'ny ankizy dia nanaraka ny fivoatra ny teknôlôjia sy ny fivoatra ny tendance zay iainantsika amin'izao fotoana izao. Isan'ny fampirisihana ny tanora hiditra amin'ny lafin'ny fikarohana sy fampiarana ahafahana miditra avy hatrany amin'ny sehatry ny asa ny fampiratiana ny zava-bita toy izao. Tanora araka ny antotanisa farany izay mahatratratra amin'ny 10 tapitrisa eto Madagasikara nefa mbola vitsy ny mirotsaka amin'ny fananganana tetikasa ahafahany manangana ny orinasany. Pejin'ny tontolo iainana 30 mahery no efa voasambotra no ilay raharaha sokatra atao amin'ny distrika Ambovombe Androy. Sokatra manodidina ny 5,000 iseo no efa nataon'ny mponina avy any an-toerana ao amin'ny tanànany Marvao sakafo raha ny fanazavan'ny mpitandron'ny filaminana any an-toerana nodorana avokoa ny henan-tsokatra sy ireo vatany 4,000 mahery hita tany an-toerana fanantenana. Tao anatin'ny 3 andro ny dinan'ny tompon'andraikitra avy amin'ny gendarmerie Pyrénéenne sy ny avy eo anivon'ny fiarovana ny tontolo iainana. Olona 730 zao no efa notazomina ny anivon'ny gendarmerie noho ny famonoana sy fihinanana sokatra tany amin'ny faritra Androy iny. Sokatra efa manodidina ny 5,000 eo no efa nisy nanao kitoza. Raha tsy ahivina, efa tamin'ny alatsinainy teo no nahitana ireo hena-tsokatra ireo tao amin'ny tanànan'ny Marvao. Tamin'izay, olona 12 avy any amin'ny tanànan'ny Fotadrevo, distrika Nampany no efa nosamborona. Vehivavy ny enina tamin'izy ireo. Raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra, nitoy hatramin'ny omaly ny fidinana tany an-toerana niaraka tamin'ireo tompon'andraikitra amin'ny sahana ny tontolo iainana. Noho ny fahasimban'ireo hena sy vatan-tsokatra ireo dia voatery nidorana izany. Efa tsy sina ty efa tsy natsatsan'le sokatra velona ireo fa efa la karapasy mitsatsany le hena. Zay zany mitsatsa tany. Efa nidorana circulation tany le izy. Fa efa maimbo fa simba. Nidorana daholo fa efa simba maimbo be daholo le any fa dia nalaina sary fotsiny izy naovana PV.
biby arovana ireo sokatra natao kitoza ireo raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra trany. Manana ministera roa misahana izany fiarovana ny tontolo iainana sy ny biby izany isika amin'izao repoblika fahefatra izao. Voalohany ny ministeran'ny tontolo iainana, eo ihany koa ny ministeran'ny fiompiana ary ny fiarovana ny biby. Hatreto anefa tsy mbola misy fandraisana andraikitra mazava momba ity raharaha ity. Tsy tena mazava amin'ny olona ilay satria ireny zany zany hoe fauna biby izay protégé dia tsy izay ny miandraikitra an'izy ireny fa ny ministère de l'environnement ka le ny tena tokony izy zany tokony ho andraikitra misy ilay izy nefa moa zany noho ny fametrahana izay rafitra napetraky ny fitondrana izay dia lasa makany amin'ny environnement ilay izy. Kana amin'ny environnement zany fiahinan'izy ireny. Raha ny loharanom-baovao avy any an-toerana trany, manodidina ny 100 eo ireo mpiasa tsy ara-dalàna mamono ireto sokatra ireto. Tazonina ao amin'ny kompanian'ny gendarmerie ao Ambovombe ireo efa voasambotra, efa mandeha ny fanadihadiana ary mbola eo am-pikarohana ireo olona sasany gendarmerie hatramin'izao. Eo amin'ny lafin'ny fandriampahalemana kosa indray nanomboka niverina tamin'loany ny fandriampahalemana tao Voemary taorian'ny fandorana ny tobin'ny gendarmerie pirenena Omaly. Ny alarobia farany teo zazalahy kely 7 taona no hita faty tao Antsirabe avaratra 12 kilometatra miala nampanefena pastera piray vodirindrina aminy no voaroroy tamin'ny famonoana io zaza io ka niteraka fihetsiketsehana indray izay tonga hatramin'ny fitsaram-bahoaka fanatetiana. May avokoa ny trano fampiasa amin'ny fampandehanan-draharaha tao amin'ny tobin'ny gendarmerie pirenena tao Ampanefena distrikany Voemary miampy ny trano fonena ny komandiny brigady. Raharaha famonoana zazalahy kely 7 taona izay nahavoaroroy mpitandrina no nitarika ny atezeram-bahoaka. Tampanofa le olona ndray pastera dia ndray olona tsotra zany. Dia le olona tsotra mananjanaka 7 taona zazalahy. Dia efa mifankazatra ireo olona ireo tamin'ny afaka omaly amin'izay nety ny pastera dia zaza ohatry ny andavanandro zany ny après-midi io tsy hita amin'izay le zaza ohatran'ny hoe very zany. Efa omaly après-midi niteny tamin'ny gendarme taty amin'izay le ray aman-dren'le zaza tsy hita le zanakay. Dia nitazomina zany le pastera satria izy niaraka farany tamin'le zaza. Ny kelikely taty aoriana na eny hoe nisy fatin-jaza tany Antsirabe Nord 12 kilometra mialan'ny Ampanefena zany mianatrimy. Dia miverena le zaza izy marina ka rehefa naina amin'izay zany gendarme tonga dia nivakiana aloha le pastera nakamy Antala. Mba sisy an'le ihany zany kanefa dia rehefa tonga taty amin'izay le olona zany le tsy le fianakavian'le zaza koa rehefa fokofon'olona zazazaza maditra ihany zany le tonga taty. Jerena zany dia nasiana jereny zareo le pastera nefa tsatra. Dia tsy tao marina intsony le pastera fa dia le olona mbola nanao nataony teo ihany. Zay le zavatra misy. Dia may ny brigady tety Ampanefena. Raha ny fanazavan'ny mponina tany an-toerana, ny sesy ny resaka alajaza tato ato tany an-toerana. Avy hatrany io pastera voatonona io dia natao famitorana tao amin'ny gendarmerie pirenena. Niara-nizotra nakany amin'ny tobin'ny zandary ny mponina ary nitakiny tsy andefasana ilay pastera any an-dapa anohizana ny famitorana fa hirosoana amin'ny fitsaram-bahoaka. Ora amin'izay ilay pastera tao amin'ny zandarma tsy leken'olona fa tonga dia hoe atao fitsaran'ny fokon'olona zany no vonoana. Dia avy eo zany le izy rehefa tsy nanaiky ny zandarma hoe amena fitsarana satria mbola voatao famitorana le pastera mona le fany Antala tezitra amin'izay ny vahoaka ny fokon'olona dia nandeha nandory ny kazerna tao amin'ny zandarma zany ny trano zandarmerie Ampanefena rehefa nitora-bato tao ny grevy nanao raha jiaby io mitifitra koa taty ankilany. Nisy zany maty fa ny confirmation amin'izay zany aminay mbola tsisy hoe firy-marina ny tena maty. Voasambotra koa nisy ny voasambotra fa mbola. Raha ny fanazavany teo anivon'ny gendarmerie pirenena, tsy nisy ny olona voasambotra tamin'ny Indraraha Omaly iny, tsy nisy ihany koa ny olona maty fa olona roa naratra. Efa nandeha ihany koa ny fanadihadiana ankehitriny. Na izany aza, efa niverina amin'ny laony ny fandriampahalemana ny Ampanefena, Voemary tamin'ity androany ity. Tafiditra indrindra ao anatin'ny fiadiana amin'ny kolikoly izay sehatra san'ny Bianco nototosaina androany tetsy amin'ny Imatep Ivandry ny fanaovady sy ny mpiara-miasa teo amin'ny Imatep ny tale jeneraly ny tahirim-bola-panjakana ny ministera ny asa-panjakana ny asa sy ny lalana sosialy ary ny Bianco fifanarahana hoentiny indrindra iadiana amin'ny kolikoly mety hitranga amin'ny fampidirana mpanara-maso ny tahirim-bola-panjakana misa 70 izay ho tanterana ny 12 sy ny 17 ny volana aogositra ho avy izao.
Fa nigadona teto Tanindrazana io arivo io ny governoran'ny Rotary Alain Topsy avy any Maurice solo tena maro avy amin'ny fikambanana Rotary no tonga nitsena azy androany folakandro teny Ivato. Alain Topsy izay governoran'ny distrika 20 aty amin'ny ranomasimbe indiana ny fitsidiny ireo club miisa 20 no antony ahatongavany eto raha ny vaovao azo teny ampahatongavany teny Ivato. Fitsidina izay efa fanaon'ireo governora rehetra mifandimby mitatana ny faritra iray ny karazam-pikambanana tahaka ny Rotary izay manana ny toerany amin'ny asa sosialy samihafa amin'ny firenena toa ny Madagasikara fanampanazavana hoentin'ny Italie Rotary Club Anosy. Ny androandroany dia tonga eto Ivato moa zahay solitena président maromaro amin'ny fikambanana Rotary mitsena ny gouverneur Alain Topsy izay gouverneur amin'ny district 92-20 ety amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana izay tonga manao fitsidihana izay fanaon'ny gouverneur rehetra amin'ny mandat 2014-2015 dia mitsena azy izay androany amin'ny fomba ofisialy. Eo amin'ny pejy fanatanjahantena kosa indray torajofan'ny Mahajanga amin'ny fananana hazakazaka fiarakodia andiany fahasivy ny fa 4 hatramin'ny fa 9 aogositra ho avy izao hiatrika ny fandreseny Bouma sy Bertin amin'izany fananana izany ary hanome fahafapo ny mpankafy ny sport mécanique. Fanadidina. Miditra eo any andiany fahasivy ny Rally de Boyne izay ataon'ny Mahajanga amin'ny 12 ka hatramin'ny 19 ny volana aogositra ity. Vonona hiatrika izany ny équipage Bouna sy Bertin amin'izay fananana izay. Mirefy 20 kilometatra ny épreuve spéciale tsy maintsy efan'ny tsiraray ary mahatratra 700 kilometatra kosa ny alavirana tsy maintsy hoftana ao anatin'izay. Ny Evodis izay anisan'ny mampiavaka ny Bouma sy Bertin no entiny amin'ity fananana ity. Mitarika vonjimaika moa zay amin'ny championnat de Madagascar amin'izao fotoana izao dia miezaka zay hoe mba hitazona an'izany hatramin'ny farany zay moa ny fanirina izay ataoko hoe ny fahavononanay sy ny fandraisanay anjara zany dia miezaka zay amin'ny zavatra tsara ho an'ny mpakafy mpanohana sport automobile eto Madagasikara ary indrindra ho an'ny club Asakma izay manohana anay. Zany no resana dia amin'ny surprise no ny fiarahana amin'ny mpanohana anay zany amin'izao fotoana izao any Majanga. Izay zavatra tena ataoko hoe mba sangana zany teto amin'ny rally malagasy mba ahafahana hoe misy zavatra hifampizarana amin'ny mpakafy rally. Niza tsisy azo ambanina zany izay eo amin'ny groupe N-nareo atahorana daholo zany ny mpifanandrana rehetra. Manandanja ity Rally de Boyne izay ataon'ny Mahajanga ity ary isaky ireo sangany ao anatin'ny azakazaka familiana fiarakodia no mandray anjara feno ao anatin'izay. Ary fantatra fa amin'ny volana novambra ihany koa no tanterahana eto Madagasikara ny rim mardia zava-dehibe tokoa ity fananana ity satria dia karazany fitsapana ireo fiarakodia ihany no ataon'izy ireo amin'izao fananana izao. Nefa tsy manao ambany zavatra ny sehatra eo amin'ny familiana fiarakodia ihany koa ireo mpandray anjara rehetra amin'ity andiany fahasivy ity. Amarantsika ny fampahalam-baovao maresaka avy any ivelany any Liberia tsy manaiky tsabona any amin'ny hôpitaly lehibe intsony ireo marary ny aretina Ebola tafakatra 2.700 ireo namoniny ainy araka ny fampitam-baovao avy amin'ny OMS raha 700 no nahitana ny soritra aretina tato anatin'ny telo andro. Fanadidina. Misy 2.700 ireo olona namony ainy voan'ilay tazo Ebola ao amin'ireo firenena ao andrefana Afrika. Liberia no tena ahitana ny soritra aretina betsaka amin'izao fotoana izao na dia efa mipetraka aza ny 70 andro nanaovana ny hetsika famongorana ny virus. 3 andro efa nitombo 700 nisan'ireo olona nahitana ny soritra aretina araka ny fampitam-baovao ny mpitondra fanjakana. Nikatona tanteraka ihany koa ny hôpitalim-panjakana lehibe ao Monrovia renivohitra Liberia ankehitriny. Maty ny aretina tazo Ebola ny italian'ny mpitsabo ao amin'ity toeram-pitsaboana ity. Vokatra izay tsy mety hitsabo tena ny hôpitaly intsony ireo marary na dia aretina hafa aza no mahazo azy. Ho an'ity lehilahy iray ity manokana, efa ho herinandro izao no nijanona atao amin'ny efitranony, mihina-panafody irery na ihany koa ilay antsoina hoe manao dokotera-tena. Raha ny nambarany voan'ny tazo ny tenany ary tsy te hifangaro amin'ireo marary ny tazo Ebola any amin'ny hôpitaly. Tsy hitondra fanasitrana na makany amin'ny hôpitaly fa fahafatesana. Malameloko amin'ny fihetsika toy izao nefa hetsakilan'izay ireo mpitsabo, anton'izany mety hisy fiantraikany eo amin'ny vatany ny fanaovana ny dokotera-tena. Indrindra ihany koa raha voan'ilay virus ilay olona mety hamindra manodidina azy rehefa tsy misy ny fitsaboana na ny fandraisana ny tanana azy. Raha misy olona iray voan'ny aretina ao tokantrano iray, inona fa vetivety foana dia hianaka ao amin'ny hoavany akaiky ny virus raha nambaran'ny mpitsabo. Ankoatra izay ihany koa,
pretra iray sy mpiny roa no fantatra izao fa voan'ity aretin'ity ary nampidina an-tandrazany any Espagne. Voalohany izao no nisy Europeanina voan'ity aretin'ity. Ny sokatra nanomboka omaly ary mitoy andrany fivorian'ireo komity iraisam-pirenena iresahana vonjimaiky ny vahaolana raisina ny fianaky ny aretina tazo Ebola. Ao Genève, ivon'ny OMS no nanatanterahana ny fivoriana. Raha ampitsy kosa no isy ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety. Dia iny fanadihadiana avy any ivelany iny ihany koa no entina manakatona ny fampahalam-baovao amin'ny teny malagasy tamin'ny tianio ity tombokilasy tombokivavy isaorana ianao nanaraka ny hatramin'ny farany mbola mamay fotoananao indray ao anatin'ny vaovao amin'ny teny frantsay amin'ny valorasisa sany tena kosa metraka ny veloma amin'ny manaraka indray veloma tompoko.